fofoly be tamin'ny radio antsiva isaky ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny roa ambin'ny folo ora sy dimy amby efapolo minitra famerenana isaky ny amin'ny indroa hariva. Besoin d'infos, un CIV radio. Ny fitonany fampalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy ary somary ireo lohatendry ramato rozoniena Ranefson Andriamaoly sy Antonia Rakotoniena izay sampy tsara avokoa nolany solotenany anteny merandolona eny amin'ny fitsarana avy momban'ny lalam-pandrenana tsy nanolotra kandidata amin'ny fifidianana izay solotenany anteny merapirenena ao anatin'ny fitsarana avo momban'ny lalam-pandrenana ny solombavimahoaka tim omora amin'ny Etiopia sy ny ifanandrina amin'ny Bahreny Madagasikara misy tahotra iantsikaritra amin'ny ekipan'ny Etiopiana Ouigi Francis miandrandra fandresena ny Malagasy amonjy vodina mialohany akamarony androany aina ho tapitra kosa ny CVO Plus eny amin'ny farmasia atsombola tonga eny amin'ny fokotany ihany koa anitambavy CVO. Alarobia fahefatra amin'ny roapolo ny volana martsa raika amin'ny roapolo amin'ny roa arivo manatrika ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka izao fampalalam-baovao izao hatramin'ny farany Tsiatojo Randriarimalala Tahiry Ramilozatovo no misana ny lafiny ara teknika ravaka Ertsitoaina ka Tsiara Andriarindrina kosa no manolotra ny vaovao avy hatrany dia iroso anatin'ny fandalinana isika tompoko lasy tompoko vavy. Fandalinana arahinao isaky ny atoandro mialohan'ny fampalalam-baovao fandalinana trangam-piarahamonina sosialy tokarena politika iarahna amin'ny Anick Rahermanana sy Michel Ralbera. Lasy tompoko vavy a iroso isika ao anatin'ny fandalinana manantitra ny araba ary ho antsika rehetra manantitra ihany koa ny araba Anick Rahermanana ny fandalinantsika amin'ny ity androany ity no entina amin'izao. Rabanao zany Michel Ralbera dia mankasitraka ny mpianatra any isika manaraka tsy tapaka moa ny fandalinana amin'ny ora tahaka an'izao eto amin'ny radio antsiva. Ity aretina coronavirus ity no resantsika mandritra izao fandalinana izao Michel Ralbera hatramin'ny nivoahany tarimarika moa tamin'ny alatsinainy zany dia miisa 80180 no marary tsabona any amin'ny hôpitaly sy any an-tokantrano any 148 no marary misy fahasarotana na a forma grave azotsika antsaina moa fa dia mavesatra ny tarimarika atato anatin'ny iray volana monja araka ny fanambara ofisialy koa dia tonga eto Madagasikara ny variant na ny endriny vaovao avy atsy Afrika Atsimo. Isika dia mampahery ny fianakaviana manamanjo satria dia mamono olona tokoa ny coronavirus indrindra fa amin'izao endriny vaovao izao. Mankahery koa isika Michel Ralbera andro mbola mitsabo ary mampahery manokana isika ny mpitsabo malagasy satria nahoana nahoana moa nininina ambara dia misy tokoa ny sitrana tamin'ny aretina ary afaka manasitrana tsara ny coronavirus ny mpitsabo eto Madagasikara na mpitsabo miankina amin'ny fanjakana na ny mpitsabo tsy miankina izany satria tokoina moa no mitranga Michel Ralbera fa na dia hatramin'ny androany aza mbola averimberina ity OMS ity fa tsy misy mihitsy aloha ny fanafody manasitrana ny coronavirus hatramin'ny androana isika raha mijery ny fanehokevitra any amin'ny internet ihany nareo fanafody simika manome hery fiarovana tahaka ny vitamina C ny B6 ny vitamina D dia mbola tsonitsoniaviny reto manam-pahaizana ny tandrefana moa indrindraindrindra voalazany fa tsy miaro amin'izany aretina coronavirus zany zany hoe tena alatsaka mihitsy anatina fahaverezan-tsaina
izao tontolo izao a amin'ity aretina ity. Asainga efa nambarantsika foana moa Michel Ralbera ny amin'ny hoe tsy nampoizina izy ireo fananampy an'ireo firenena maro ny fitsaboana netin-drazana, namokatra ny CVO, ny CVO plus, ny IMRA eto Madagasikara. Any Chine zao afaka amarintsika ny vaovao dia nanampiana ny fanafody hydroxychloroquine izay novokariny Didier Raoult moa izany izay mpikaroka sy mpitsabo frantsay dia navoaka ny akademia ny fahasalamana sinoko fa dia azo ampiasaina tsara ny fanafody amin'ny ravinkazo antsoina hoe chèvrefeuille hitsaboana ny coronavirus. Mino isika fa misy any eto Madagasikara Michel Ralbera, misy koa ny tsindrona izay navoaka ny sinoa namboarina avy amin'ny zava-maniry koa izy io a, ary nampiasana ny tandro kosy ho an'ny forme grave izany na ny hoe ny marary a, efa misy fahasarotana ary ambarany sinoa moa izany fa dia betsaka no sitrana tamin'ireo nambarantsika hoe fitsaboana netim-paharazanareo. Azo amarina izany satria isika moa indraindray everin'ny sasantsasany a fa dia hoe manao tantaratsangana amin'ny fandalinana sy ny famakafakana. Inona moa tiatsikambara izany Michel Ralbera fa dia hoe samy mitady an'izay nahasoa azy a izao tontolo izao amin'ity aretina ity. Amin'izao fotoana moa izany ny sinoa dia namokatra koa ny vaksiny a ho azy manokana tsy mba niandrany hoe avy any amin'ny tandrefana na ny anglisy na ny amerikana sy ny sisa. Ny sinoa dia namokatra ny vaksiny manokana hoe Sinopharm eto Madagasikara izany a dia raha ny fitsaboana moa izany sy ny protocole izay navoaka tamin'ny filankevitry ny ministra farany teo dia tsy maintsy a tokony ho hitany amin'ny CSB2 aloha akoatrany CVO plus ny fanafody azitromisina efa malaza izy io amin'ny fitsaboana ny coronavirus a, manampy an'ireo fanafody a tena mitondra hery fiarovana ho an'izay marary. Fa anititsika ambara izany Michel Ralbera, isika aloha izany nahoana nahoana dia makahery foana ny mpitsabo malagasy satria afaka nanasitrana an'ity aretina ity fa eo amin'ny fandaminana izany no mila famatorana kokoa ary tokony atevina ny fanome mezana izany ny vaovao an'ny vahoaka malagasy a afainganina arak'izay tratra ny valin'ny fitiliana mba tsy andry andro maromaro. Mila alamina koa ny etsy amin'ny village voara mba tsy hisy ny filaharambe. Everintsika koa Michel Ralbera fa efa niomana amin'ny tsy tokony hampanga ny fanafody hitsaboana ny ministera ny fahasalamana raha tsy ampy moa ny hoe fitaovana ampiasaina amin'ny oksigène dia tokony hitady maika izany isika anampy an'izany, izany hoe ny fanjakana dia mila miasa mafy manokana ny heriny aloha izany amin'n'ity aretina coronavirus ity. Fa ity koa Michel Ralbera tokony ho jerena izany ny vidim-panafody eny amin'ny farmasia. Tato ato betsaka dia betsaka no milahatra izany aretana filaharana ny fivarotam-panafody a ny fanafody ho an'ireo taizana aretina moa indrindraindrindra satria mialafo ny vidim-panafody kanefa tena mila mitandrina amin'ity aretina ity a ny olona marefo tahaka ny diabetika moa no anatin'izany a reo olona misy ataontsika hoe asmatika ny miakatra ny tension ny tosotra sahala amin'izany, izany hoe mila famailoana izany sy taminana entitra ny fiatrehantsika n'izao aretina virus. Tsy ireo olona marefo efa nosoritana tamin'ny taona lasa ihany ko sibatra ity aretina ity amin'izao fotoana fa ny akamaroan'ny olona izany dia mety ho lasibatra izany aretina izany. Ny antsontsika hoe lasibatra moa dia mety ho tratra n'izany aretina izany avokoa. Nampatsiahy foana moa ny rehetra tamin'ny taondasaka hatramin'izao tamin'ny volana septambra no nakaty fa tsy mbola rava tanteraka na foana tanteraka akory ny aretina COVID-19 manerana an'izao tontolo izao ary mbola any ny aretina ka tokony hitandremana. Saika ny vahoaka hatrany moa no nahazo fampitandremana hoe tokony hitandrina fa ny tompona andraikitra eo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka kosa dia tsy mbola naminaviana ny hoe ahoana ny fomba hiatrehana satria izao tontolo izao dia nambara fa niditra tamina deuxième vague na ny amin'ny andihan'ny faharoa, misy aza ny efa miditra amin'ny andihan'ny fahatelo amin'izao fotoana izao no ny troisième vague dia mbola tsy afaka nandinika sy ny eritreritra tokoa ve ny ministera ny amin'ny hoe ahoana ny fanafody hiatrehana an'izany aretina izany amin'ny
manaraka raha sanatrika tonga eto amintsika izany, izay mantsy ilay antsoina hoe gouverneur et prévoir formaly itsika moa ny resaka any hoe lasa ny mamba lasa mpifosa vao mifafatrana azafady. Docteur Prelamour no nitranga ateto amin'ny firenena hatramin'izay dia atsitantsika loatra ny tena itediavana ny vahaolana amin'ny resaka samihafa. Ny ao ministeran'ny fahasalamana moa no tekina tokony hisahana betsaka fa tsy tokony anilika na inona na inona fandaminana atao amin'ny rafim-panjakana ataon'ny amehana, dia tompony andraikitra mandrakariva ny ao anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka satria fahasalamana izao resahana izao, satria nampatsahivina foana ny vahoaka fa tokony tandrina dia mipetraka fotsiny isika zany amin'ny hoe resaka arovavahorona io ampitandremana ny vahoaka io fa ay ny tsy nisy akory ny fiomanana, satria tonga ny fotoana ankehitriny dia tsy misy ny fitaovana ho amin'ny fisefona na ny ilay fampiasana amina oksigena, fanampiana ny oksigena ao anatin'ilay vatan'olombelona marary, zany hoe tsy ampy ireny fitaovana ireny mampitaraina an'ireo mpitsabo maro eto amintsika amin'izao fotoana izao. Dia tsy nisy loatra ny hoe ahoana ny fomba tena nanangonana azy dininy mialoha, kanefa voatery hiatrika ihany isika ankehitriny an'izao andihany faharoa amin'n'ity COVID ity, ary mafimafy kokoa ny fiatraikany satria variant afrikana tatsimo no tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Dia izay no heventsika efa tokony hojerena amin'izao fotoana izao ihany koa, nefa dia voalaza araka ny lohateny mba voaretsika teo anika rerimanana fa hoe madiva ary ahina tsisy intsony ny CVO plus eny anivon'ny farmasia, ary tsy mbola tonga eny amin'ny fokotany ny tambavy iza daholo, ary no tompona andraikitra amin'izany rehetrarehetra zany, kanefa dia resahana fa ny tambavy tokoa no anisan'ny netsika ny aro tena hatramin'izay, ary ty CVO ty no entintsika ny tsabo an'izany coronavirus zany. Na dia teo aza ny ozina napetraka ny OMS makasika ny afrikana fa amono hatrany amin'ny 20 tapitrisa aty Afrika ity COVID-19 ity, dia tsy nandaitra kory zany satria nampiasa ny fitaovana teo ampelatana ny afrikana rehetra, dia ny fampiasana an'ireo fitaovana amin'ny alalan'ny zavamaniry nentina nitsaboana moa, dia izany moa dia mbola hiderana hatrany anyreto zay mpikaroka ary ankasitrana ihany koa ny mpitsabo tamin'ny taondasa, satria tsy nandaitra aloha zany le ozina fa dia nanasitrana ihany reto mpitsabo, zany hoe afaka nitsabo ihany ireo dokotera teto amintsika, ary maro no sitrana zany hoe raha zoina amin'ireo marary izay notsaboana, dia hatrany amin'ny 500 mahery no nahazo fanasitranana rehefa nandalo teny amin'ny tompo pahasalamana. Nanao ny aintsio zavatra ny mpitsabo misy amin'izy ireo mihitsy aza no lasa voan'ny korona tatiorina, kanefa dia izay moa ny zava-misy fa tsy tahaka an'izay nitranga akory araka ny narantiranty fa vatapaty sy faty mikararana tany ivelany no nisy fa niteto amintsika dia afaka nitsabo ihany. Ny dikan'izany ny azonao tsaboana ihany aloha ty aretina COVID-19 ity miainga amin'ny fepetra samihafa nampiny ny fikaroan'ny IMRA tamin'ny alalan'ny CVO moa zany sy ny tambavy CVO izay nampiasaina teto amintsika anetina nanamorana ny fitsaboana ao anatiny izay rehetra izay. Sanatria tokoa ve tahaka ny valalana ambony fikaroana malagasy ka dia ametrahany hafa ady hevitra foana ity fikaroana malagasy ity sy ireto fanafody novokary ny malagasy ireto, ny an'ny olona toanany hatrany ary samy mitady zay maso azy ny firenendrehetra. Tsy tokony hifampiandry amin'ny OMS aloha satria raha ny OMS no andrasana dia tsy misy fanafodina lasitrana nenjehana avokoa ireo mpikaroka mpanao mpamokatra fanafody tamin'ny taondasa, ary amin'izao fotoana izao indray dia voalaza fa aina ireto fanafodina ampiasaina na lasitranana teto amintsika aza izay navoaka ny Big Pharma ihany ny ankamaroany ny fanafody, dia lazaina indray fa tsy hoe manaomby ireny na manasitrana, zany hoe raha ny sitrapony ny OMS zany no resahana dia aza mikirakira na mikaroka akory fa dia aleo andeha fotsiny aretina dia zay maty zay maty zay tratratratra fa tsy misy fanafany akory ity aretina ity. Eny, fa na ny vaksiny zay nokarohana aza dia naparitaka, dia rehefa voaparitaka dia avy eo indray ny emitra ny mpitondra tandrefana fa tsy ampiasa an'izany vaksiny izany. Izany no ilaina fandaminana eto amintsika ny amin'ny hoe raha io tokoa ary ny eto Madagasikara no hahafahantsika miatrika an'izany aretina izany, dia aloha andeha mazavatsara tokoa ny fandaminana hatrany anatin'ny fokotany raha oviana tonga any amin'ny fokotany ilay tambavy CVO, ary ahoana ny fomba ahafahana mamatsy fanafody marobe tahaka ny CVO plus any anivon'ny fivarota-panafody, satria madiva ho lany zany raha ny vaovao voaray farany teo.
Efa nabakatsika hatramin'ny taona lasa moa ty resaka vaksiny ity, Michel Ralbera, rehefa nanomboka fotsiny aretina coronavirus ny angiavan'ny Chine dia niparitaka eran'izao tontolo izao dia tonga teto Madagasikara ny lasika fa hoe ny tanjona kory dia tsinona fa ny amoaka vaksiny tsy misy midilatra aloha atreto izany amin'izany nambarantsika izany ny zava-misy Michel Ralbera, satria miresaka sy mampiditra ny vaksiny ianao ary izay moa no somary nanairantsika ihany izany ny fisainan'ireto mpanao politika eto Madagasikara amin'ny teo hoe adihevitra amin'ny vaksiny tsy vaksiny ity, satria izay zao no mameno ny fotoanandro nyreto mpanao politika eto Madagasikara reto dia miainga eo ny fanomezatsiny fa miainga amin'izany hoe ataontsika hoe fanefitra na fanafody nentim-paharazana izany Michel Ralbera, satria ny firenena tsirairay sady namokatra fanafody nentim-paharazana misy namokatra vaksiny amin'ny resaka ny Rosia isika omaly dia miresaka ny Chine androany, na dia tsy voatery ho vaksiny fa ny mba eritreritsika izany dia hoe tokony mbola hitohy hatrany aza bebe kokoa izany ny fiarovana izay tokony ho vokarin'ireo siantifika eto Madagasikara. Somary iverenantsika moa Michel Ralbera hoe ny tanjona ane dia ny amoaka vaksiny ary indraindray ny misy tsy mieritreritra ihany eto Madagasikara fa tsy mampieritreritra ve Michel Ralbera ny aminao hoe maika mihitsy ny hoe fanokafana famotorana tany Eropa raha vao misy ny taraina fa mahafaty sy mankararo ohatra ny vaksiny AstraZeneca vokarin'ny Anglisy dia famotorana inona moa no natao teo fa tsy ampiroso telo andro dia nolazaina indray fa ray hatramin'ny telo isanjato ihany no mety ho vokadratsiny. Kanefa raha mihoatra amin'izany Michel Ralbera ity coronavirus ity aretina tena mamony mahafaty hatramin'izao izany efa herintaona sy tapany tsy nivoaka mpahaibe maso akory ny vokatry ny famotorana voalazan'ny OMS fa nataony tany hohanina moa ilay tanànany purany ity coronavirus ity izany tamin'ny volana desambra 2020 hatramin'izao isika mbola tsy nahita an'izany hoe tatitra na rapport nataony OMS momba itika nefa dia efa aretina izay mamona an'izao tontolo izao, izany no hoe fikambanana iraisam-pirenena mikarakara ny fahasalaman'ny vahoaka maneran-tany ary namolavolana ity vaksiny ity. Izany ndray izany Michel Ralbera itsika ilazana foana fa tsy kisendrasendra akory ny aretina ary mirongatra ny aretina na dia mafana be aza ny andro. Ataoto isika izany dia mbola iverina aka ny fanazavana zay hoentina Andriamatoa Rainjonara, satria ho avy tsoela izy eo amin'ny fandarana lapa-kevitra mbola iverina iresaka indray a momba n'izany vaksiny izany. Andriamatoa Rainjonara moa efa nilaza fa efa manomboka mivoaka daholo ny tsiambaratelo ohatra amin'izany hoe fanaparitanany virus eny amin'ny rivotra amin'ny alalan'ny aerosol na fiaramanidina kely tahaka ny drone. Ny mpanao politika moa izany Michel Ralbera ny mpanohitra sy ny mpanohana dia mbola mifametsy ny aminao hoe apetao ny arovava ataovy ny elanelana ray metatra fitaovana avokoreny fa ny fototry ny fahatongavan'ny aretina eto Madagasikara dia tokony hojerena miaraka izany zay ilay ambarantsika hoe tokony anana fijery mitovy aloha ny rehetra amin'nysika amin'ny teny izao fa ny politika afaka miandro foana izany. Raha tsy sarimihetsika no nambarany Emmanuel Macron tamin'ny fotoana tamin'ny taondasa dia tsarotsintsika tsara ny fanambarany fa efa nataony avokoa sy narahany fepetra rehetra mahakasika ny fiarovana amin'n'ity coronavirus ity fa tratra ihany izany hoe efa nampiasainy ny arovavahorona nampiasainy ny itony zelona fanasana tanana ny fanadiovana tanana ialana amin'ny mikroba itony nampiasaina avokoa fa saingy tsy nampiasa ny evoka aloha izy fa dia tratra ihany zany Andriamatoa Emmanuel Macron tamin'izany fotoanandro ny dikany zany dia misy ny dikany zany ny karery manana dia azo lazaina fa ity aretina itya dia misy fetrany ihany ny fampiasana ndreo fitaovana ireo ary vomarina ny voalaza atao anatin'ny famakafakana netinay teto amin'ny radio antsiva ny arahana tamin'ny Rainjonara fa mandeha amin'ny alalan'ny rivotra ihany koa ny fanaparitahana ny itony aretina virus izay mahazo ny zanak'olombelona amin'izao fotoana izao itony ary mbola ao ambadika izany avokoa ny fifihezana amin'izao tontolo izao ataona olotokana mpanefoefo mpanambola izay te hibaiko an'izao tontolo izao amin'ny fomba rehetra ary misy fifandraisan'ny ara-panahy lehibe moa izany rehetra izany. Izany no ilazantsika fa marina avokoa izay nyresantsika ny karery manana fa tsy hoe nanao resaka tantaratsangana akory sika teto amin'n'ity onjabeo ity raha nanao ny fandalinana vao ny andoha fotsiny itony aretina itony dia fantatra sady fa tsy maintsy hiatrika any amin'ny hoe vaksiny ny vaholana ary ho aparitaka
anerena ny mpitondra fanjakana retraretra andray izany vaksiny izany ary zara maimaimpona n'izany vaksiny izany dia maimaimpona moa no tonga ny amin'ny vahoaka fa ny firenena iray manontolo dia ampivaverana amin'ny trosa ampibabena trosa ny firenena satria tsy maintsy aloha voly ireny ary ny taranaka faramandimby mbola andoha azy aoriana fa tsy hoe atao inona akory izy io ary nefa tsy azo antoka zany ilay fanafody sy ny vaksiny ankehitriny fa mbola miemotra na ireo izay namorona n'izany vaksiny zany aza atreo ny fandalianantsika ary tompoko lasy tompoko vavy ny bareny Madagasikara hiatrika ny lalao any Etiopia amin'ny tolakandro zany hoe afaka ora telo anoany vonina tanteraka ny ekipa malagasy hiatrika nyity lalao ionana amin'ny Etiopia ity amin'ny akapobeny dia matanjaka ny heritsaina hoentina hiatrika n'izany lalao zany raha jerena ireto ekipa pirenena ireto ary feno ara-dalàna tsara mihitsy zany ny fandrafetana ny mpilalao eny ambonin'ny kianja atreto aloha amin'izao fotoana izao ny malagasy rehetra ihany koa dia miompo miompanahy hiatrika ny fanohanana ny bare ny Madagasikara amin'ny evraisina mivantana amin'ny alalan'ny televiziona malagasy moa ity lalao ny bare ny Madagasikara izay miainga an'ny Etiopia ity fandresena no andrandray ny malagasy ary maro amin'ny malagasy no miandrandra fa any amin'ny rosy ray anoany no eritreretina ho farafakeliny ho fibatanan' izany fandresena izany mba hazontsika ny tapakila hiatrika ny kanina roa amin'ny roapolo sy roa arivo raha vatany vao mandresy ny ekipa etiopianina isika dia tonga dia azontsika ny tapakila zany fa anatrika indray ny lalao ny kanina roa amby roapolo sy roa arivo isika ary io zany no fatrehntsika voalofaharoany an'izany lalao kanina izany ho aty afrika raha amin'ny akapobeny any koa raha ny firenena afrikana miresaka ny baolina kitra dia ny malagasy aloha zao no tena miompo-posy miompanahy betsaka amin'ny resaka baolina kitra satria miandamiambavy na ny lehibe na ny zoky olona dia samy tafiditra ao anatin'ilay tontolo ny baolina kitra avokoa amin'izao fotoana izao tato anatin'ny roa taona izay dia nampitambatra sy nampiray ny firenena malagasy ny baolina kitra noho ny fandresena nentiny bare ny Madagasikara voninahitry ny malagasy dimy amby roapolo tapitrisa mahery izany fa tsy voninahitry Madagasikara na voninahitry ny firenena fotsiny fa ho an'ny malagasy iray manontolo taorin'ny kanina farany teo dia maro ireo firenena afrikana no matahotra ny ekipa pirenena malagasy isan'ny tsy manao ambanin-javatra izany ihany koa ny etiopianina manana ny taktika entiny kosa ny mpanazatra malagasy Nicolas Dupuis manoloana ny misy any Etiopia izay ananany tombony Guy Francis mpamakafaka ara-panatanjahantena no arantsika teo amin'ny mikrony Obinandrianina Barjona tamin'ireny farany ireny moa kanina farany ireny atsika zany tena natahoranreo zany natahorana mihitsy Madagasikara hoe tsy azo tsiantsoniavina letiko Madagasikara ka zay natonga andreo ny teny hoe nanao paket be zany reo na ny fitondrana na ny mpilalao zay ny teneniko hoe be deaibe zavatra nataondreo fa mizavatra tsy hitatsika na no manana nyity lalao ty mizavatra miafinao tsy hitatsika fa za sura mihitsy fa mizavatra tena goavana satria ireo tia andray anjara amin'izany kanina zany faran'izay andray anjara zany e ohatra nyrehetra farakatroka Madagasikara izy somary misy fatahorana ihany izy misy fatahorana mihitsy izy e ka zay tokony ararotsika hoe ararotan'la mpanazatra hoe retetopian rehetra zany matahotra Madagasikara de zao zany tokony anaovantsika anazy ny endrika moa zany de io anjara mpanazatra manao an'io fa izy moa nyteny hoe misy zavatra stratégie ho ataony zany ka zay tsy fantatsika inona marina fa matetika hatramin'izay 4-3-3 zany fomba filalaony barea fa tsy haintsika hoe inona zavatra tiany le mpanazatra atao amin'io fa matoizy manao zany hitany fa mety zay zany taktika hoentiny eo ambonin'ny kianja icontrena anyrety etiopianina reto matoizy manao an'izay mety efa mizavatra hitany io fahitana anazy fotsiny etiopianina zany raha jerena amin'ny rasy tsy miangatra etiopianina raha vany amin'ny gola ny any le baolina de ampiasain'le défenseur gauche à droite mampiakatra baolina mandeha ty zany hoe zavatra mila ataony amintsika zany fahitako azy hodrodrony zany le mpilalaontsika hodrodrony vao manomboka zany baolina hodrodrony de hitanao fa le oxygène tsy ampy izy efa zatra manao an'io anatantara ny lalao androany amin'ny fiakarany bare fandroany amin'ny kanina mila tandremana kosa ny avo ny tany na ny altitude any Etiopia izay tena manahirana ny firenena izay manafika any an-toerana lalao ikatroany barea sy ekipa etiopianina n'io tolakandro amin'ny efatra dia décisif be zany hoe
anao tantara mihitsy zany Madagasikara raha mandresy eo arirariana mbandresy hoe indroa misesy zany tafiakatra any amin'kanina raha mandresy eo tsika defa zay fa mialohany zany ny fandresena zany tsy azoazo foana fa be dia be zavatra miditra anatiny sorona zany ny fitondram-panjakana na nome an'ireny fiaramanidina sy ny karakara an'ireny mpilalaorana satria ekipe nasionala io a dia anjaran'ny fanjakana manao zay azony atao satria voninahim-pirenena no arovana ka raha miteny anao ny lalao androany atsika zany tsy hiditra loatra amin'ny resaka taktika hoe ampidiro raha ihanina dia tia ny composition satria samy teiteny daholo zany lay olona amin'ilay composition sy raha fa io anjaran'ny mpanazatra rery ihany sy ny stafy miaraka aminy io fa zavatra tiako resana zany hoe ny baolina kitra eo ambony kianja ny teny lalaovana azy eo amin'ny centre fa misy koa baolina kitra any ambadimbadika any ohatra amin'izany any Etiopiny le altitude zany ambony be zany hoe ambony be tsy mitovy amin'ny antsika aty ny mpilalao gasy a eto Antananarivo sy any Eropa dia eo amin'ny 2000 eo eo ny altitude fa any zany amin'ny 3000 mahery ka raha tsy haintsika tsara amin'ny calcul an'izay amin'le remplacement le fanovan'le mpilalao n'le fanovan'le mpanazatra an'le mpilalao zany dia zay zany no tokony hay tsara mihitsy manao azy zany hoe fahitako azy manokana zany anao effort be zany le mpamony baolina atsika mba zahontsika tombony ary tsika koa rehefa mahazo tombony dia tsy tokony sous-estime mihitsy fa mandeha hatramin'ny farany teo amin'ny tantara ny fiondan'ny Madagasikara sy Etiopia dia samy bata fandresena any amin'ny tany avy ho an'ny Guy Francis de mirary ny fandresena ho an'ny abaren'ny Madagasikara raha statistika satria atsika zany mibaze foana amin'ny amin'ny zavanisy amin'ny zavatra ny ainana sy ny zavatra mbola ho avy ka raha statistika zany no jerena teo amin'ny lalaon'ny Madagasikara sy Etiopia dia ny farany indrindra zao tamin'ny fahaenina ambin'ny folon'ny volana novambra 2019 ny lalao teto Madagasikara antsika resintsika rahainy ohatra izy dia talohan'izay tamin'ny 2011 erimina tarankanina koa Etiopia nikatroka ny Madagasikara tany Etiopia tamin'izay fotoana zay mbola nisy an'ny scorpion zany mbola nisy an'ry tigana kely anisana pitbull ry cristian kely ireny lalao ry kelikely dao zany anaran'ny mpilalao tamin'izay fa resindreo efatra nirotsika tamin'izay fotoana zay dia taorina kelin'izay koa eliminatoara koa kanina tamin'ny 10 Oktobra 2010 Madagasikara nikatroka tamin'ny Etiopia ary dia resin'ny Etiopia koa tsika arahainy ohatra dia taloha be zany a tantara tsy fanadino zany raha tamin'ny 1967 eliminatoara jeux olympique 1968 Etiopia nikatroka tamin'ny Madagasikara resintsika etiopiana rahainy ohatra teto Madagasikara farafanataony lalao miverina tany aminy dia baolina kitra resantsika eto a resiny tamin'ny isa 8 no 3 atsika midika zany fa misy zavatra avantagendreo zany raha milalao any aminy ka mila fantatra tsara zay zavatra zay tsina moa zany fa resaka altitude ankapobeny zany ny etiopiana saika milalao taniny zay mahatonga azy hoe fa zavatra miaraka matetika entraînement dia misy vitsivitsy fotsiny any ivelany mpanazatra moa dia vahiny ihany koa amonjy fodina mialohany ankamaroan'ireo nanaovana fanadiadiana hijery ny lalaon'ny baharen'i Madagasikara sy oalia Etiopia androandry samy manana ny fandaharam-potoanany avokoa izy ireo mandritra izandry anisany anakatona an-tsena ireo ampivarotra raha ny fanadiadiana natao ankoatra izay dia ody aloha ihany koa ireo ampiasa araka ny toromarika izay homen'ny tompony andraikitra misy ireo efa nanomana ny fiarahana amin'ny fianakaviana hijery ny baolina eo ihany koa ireo hivoaka miaraka amin'ny namandry amin'ny fanohanana ny ekipa pirenena azo atao tsara ny mandresany Etiopia hoy ireo nanaovana fanadiadiana raha natoy izao andro lehibe androany a dia ny mazava ho azy tsy maintsy hoe mba miala loha kely tamimonjy an'izay toerana satria eto dia misy fetra ihany moa zay tsy maintsyjaintsika any efa fotoananay mirahalasy namanamana zay afaka makany misy koa ny organisation any namana rehetra efa mba fatapatatra daholo zany zay ho ary zay ho ary hoanay moa zany dia hiala loha mihitsy dia anatrahany an-tanàna any mba miezaka mba manomany ny fiatrehana ny fijerena manano baria satria na ho anatin'ny iram-pirenena ary dia efa tokony miatrika tsika manao anazy ireo na aloha zany ny fahitako azy dia raisy roma resy ody tsika ijerany ioko ody tsika tadikady korsa ray dia efa ody aloha ijerany io zay eo an-trano eny misy fianakaviana ihany koa moa misy namana ihany koa moa vady aman-janaka e daholo dia tsotrosotro zy kely tsy anina dia sady mijerijery baolina eo tena maresy tsika rangaha mamarina tsika an'io rosy ro alefa barea e ma mandresy barea
Ie, ody amin'ny telo sasany. Ah, ohatra ny aniko. Ie. Nana tsy maintsy misy foana fanantenana mandresy pareal. Zay. Ohatra mian'ny radio ka tsy eto morava. Miankina amin'ny patro koa ilay izy. Tsy maintsy mian'ny radio. Ekipa pirenena dia tsy maintsy mba manohana aloha dia hoe anina. Raha ohatra hoe misy atao amin'ny ambady ady afaka mijery any zareo anina fa tsy maintsy mijery ka tsy maintsy miana. Maresy aloha zany tsika aloha. Maresy 2-0 score. Zay aloha zao tsy aloha mijery zao anao mety tsy mahita aloha. Mody rehefa tonga ny amin'ny efatra latsaka hijery baolina. Jery paria miaraka amin'ny fady aman-janaka manana eritreritra hoe jery frantsa ty raha ohatra hoe misy eta tamimena dia mijery fa tsisy dia any an-trano za aloha na manokana aloha be fanantenana raha mijery ny baolina vita jery ny baolina vita sy ny lalao vita dia mibetsaka ny fanantenana samihafa an'ilay miaraka amin'ny daholo be sy mijery rery a le miaraka amin'ny daholo be zany misy ambiance na ny commentaire ary iarahana mieno iarahana manao sur zany a misy ohatrany hoe misy le fiarahana mirona arabaky teny zany ao anatin'le ambiance fa le anao mijery rery an ianao no mitaintaina rery eo dia ianao no mipitabitaka rery eo amin'izay zavatra atao mety aloha fandaram-potoana mba mahaliana mba tijery baolina satria malagasy tsika dia malagasy ny joerantsika dia manohana an'izay zany de tsy maintsy mody mijery baolina satria mba malagasy araka la teniko teo dia mba maniry ijery baolina. Etsy ankilany sy misy ireo tsy afaka ny hijery ny lalao noho ny asa manandraikitra na dia maniry ny hijery izany aza toy izao ny fanazavana mikasika izay. Mody aloha zay fa manao fiadavana normal amin'ny volo sasany any sasany de zay aloha tena tsy mahita mihitsy raha androany ohatrany tamin'ny etona zao nisy de tapita teto fa tsy ara mety mahita zay na hoana tsy zany. Tsy afaka mody aloha ao an-trano ao am-piasana zany miezaka mitady sehatra fana mijery an'le izy ohatrany amaroana zany hoe direct amin'ny Facebook ngambany zany jerena raha ohatra ka possible misimisy ny faniriana le ambiance miaraka amin'ny namana na hoe ao an-trano misy le faniriana fa dommage moa tsy afaka e satria le asa tsy maintsy prioriséna donc miaina amin'ny zava-misy zany amin'izay ahafahana mijery sy manaraka an'le izy dia miara-mirona amin'ny rehetrarehetra ihany. Tsy manana fahafahana noho ny asa zany satria le rediffusion angamba tsy maintsy jerena e fa tena te hijery mafy mihitsy a mba fanohanana foana manko ny fijerena nefa dia tena noho ny asa dia tsy afaka manoatra ka dia atao hoe tena mitondra mibavaka ny baria mihitsy mba tena mba horeharehantsika izy mba handresy. Mety tsy tena misy le zato isanjato tsy misy fa mety jerijery kely eo jerijery kely eto fa le tena zato isanjato zany tsy manana finoana fa mandresy sika ka mandresy sika mety mandresy rosy zero tsy iaho dia tsirabe raha riva ihany dia ao anatin'le ora hodina mihitsy le baolina fa mihaino amin'ny radio any anaty tômôbila angamba satria misy zatra ny vonjena fotsiny aty zany amin'ny mahampanakanto a dia zay no tsy hahafahana mihitsy fa iezaka ihany zany raha hoe miandy baolina raha mahita amin'ny lalana eny a dia namany efa lalana mody ihany zany. Ny akamaroan'ny rehetra moa tamin'ity androany ity dia nanao ny fanamiana miloko fotsy na mena na maintso misy ny soratra bare alefa barea ny akamaroan'ny rehetra tamin'ity androany ity tahaka izany ihany koa ny fiara izay efa misy ireo mari-pamantarana amin'ny fanohanana ny ekipa pirenentsika malagasy ireo. Eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa dia tsy maharaka ny CVO plus eny amin'ireo fivarotam-panafo fody nanaovana fanadiadiana ataka ny etsy Antanimena ny eny Akady fotsy. Maro ireo mpanjifa azy amin'izao fotoana izao atahorana ihany koa ny mety alany ny tahirim-panafody hafa toy ny vitamine C sy ny manebe 6 ka voatery noferana no azon'ny mpanjifa fidiana amin'izany fanadiadiana natao tamin'ireo toeram-pivarotam-panafody ireo. CVO zao mandeha izy amin'izao mahita pointy eo amin'ny 15 parisor eo amin'izao tamin'ny herinandro teo arakaraka le fournisseur manao anazy any zao mety manao betsabetsaka ihany izy dia mety tsy ropitsura mihitsy aloha vidiny atao aminay zao efatsarivo sy ray alina vidiny boaty ray avy eo manontany tena maromaro ihany misy tsy mividy dia misy tonga di hoe tena hoe manao traitement mihitsy izy préventive dia manao traitement mihitsy izy arakaran'le olona raha misy zao tonga hoe olona dimy izy ao an-tsany dia dimy no fidiny tonga dia traitementn'olona dimy boaty ray traitementn'olona regny asitromisina zao anisan'ny tena mandeha dia vitamine C de karazana fortifiant koa mandeha tsara nzara toke fontsina mandehabe 6 fotsiny tena mandeha be iny zao ny atorina isoreptura amin'ny resaka ohatsareny vitamine C fa kely
kely any tsy tokony efa tsinjaraina zany le izy anatin'erina ko ny olona ohatra hoe boaty de boaty par personne ihany fa tsy hoe tafaka tonga de mandefa be de be le cheveux polisy le mivoaka faranataon'ny pharmacie madagasy io zao lasa mivadika be mpividy moa ny olona konkoa efa manentana ny dokotera ny fahasalamana ihinana an'le préventifa ihinana an'le le cheveux zany ihinana an'le cheveux ampitombo an'le hery satria tsika marefo toetranjo koa eto amintsika miovaova tsy mbola tonga eny anivon'ny fokontany kosa ny tambavy CVO izay nambara ny filoha fahozaraina amin'izao dia efa mipetraka ny paikady fizarana izany raha ny nambara ny teny anivon'ny fokontany isaky ny sektera no izarana izay tambavy izay raha ny fanazavana tsy mbola fantatra aloha na tambavy ranitry na vovony no hozaraina hoy ny fanazavana andriamatoa alairaha manatanitry lehibe ny fokontany akorondrano andranomahery ho anay aloha zany araka ireny efa hitantsika ny toromarika nomen'ny filoham-pirenena tamin'ny asabotsy ireny dia efa nahazo antso avetrany zay tamin'ireo ambaratonga fa efa nisa sokajiny a izay manentana sahady mampiantso an'ireo voamera nyfandriam-pahalemana sef sektera anentana sady aloha voalohany indrindra ho an'ny olona mba hanao kasobosy faharoa manarakaraka izany anentana ny olona sahady koa satria misy tokoa ranona CBO seho zaraina de ny ety akorona nandranomahery aloha zany dia fa piraisika fa voentana avokoa ireo olo ary miandry an'le CVO sa satria mbola tsy tonga ety aminay le CVO araka ny fanazavana eninay de tonga ety aminay ny CVO ary zaraina isaky sektera satria akorona nandranomahery misy sektera fito a dia atsona tsirairay avy ireo sef sektera fito ireo a mitondra ny tompona andraikitra isaky ny sektera atreto aloha zany mbola tsy haiko ilay izy na tambavy na vovoka fa hozaraina avokoa zay tonga ety aminay ka lasana miterina anity satria efa nahazo antsy izahay ny talata ny chef distrika Antananarivo fahatelo moa zany manome toromarika anay chef fokontany izay ihany moa zany mampiantso anay avy etsany dia tsy maintsy ny chef distrika no miteny efa tonga iny ny anjaranareo amin'ny CBO a dia ny chef distrika manapita aminay chef fokontany a dia ny chef fokontany manapita amin'ny voamiran'ny fandriam-pasy ireo chef iavy atreto aloha tena ilainay ilay izy ka satria raha ny tenako manokana zao miezaka misotra an'ilay CBO foana fa dia tsy mifidy asiana mantsy ho an'ny fokontany etsy be horisika ka tapaka kosa dia tsy mbola nahazo toromarika mikasika izay tambavy CVO izay aloha ny tompona andraikitra ny fokontany atretona eo dia efa mivonina avokoa ireo tompona andraikitra ny anivon'ny sektera amin'ny fizarana izany ranoroavana janna lehiben'ny fokontany ho a be horisika ka tapaka no miresaka toy izao mbola tsy nahazo baiko fa tena nahenony feoan'ny andriamatoloha mihitsy zay fa mbola tsy tonga ety aminay ny hoe ahoana ny fomba tanana satria tsy zava-baovao koa moa nanao an'iny satria ny efa natao tamin'ny heritaona ny fizarana an'le CVO ranony a dia fizarana an'le poudre isaky ny tokantrano a dia ohatra ny efa asa efa mahazatra zany raha ohatra tonga mibaiko hoe atao manao zay ety amin'ny fokontany tsy manana olana efa miomana tamin'ny heritaona moa zany niara-niasa tamin'ny tafika izay dia ny tafika ny nanampy anay isa tokantrano zaran'la sisa tokantrano dia le zaran'la ranony indray izay mihitsy indray a no nanao anazy teo amin'ny toerana malalaka fa tsy manana isaky ny secteur miaraka amin'ny chef secteur amin'ny fokontany zany no iasandry zareo. Fa ho vita tsoela ny tobim-pamokarana azahoana rano efatra alina toratelo eny Amoronakona ho ny minisitry ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana androany fotrafitra samy maro no natao nandritra izay telo volana voalohany tamin'nyity taona raiky amby roapolo sy roa arivo ity androany dia nanolotra camion siterna miisa roa entina amatsiana rano ho an'ny ministeran'ny rano ny fanjakana norvegiana niaraka tamin'ny solotenany UNICEF mazaka rano no dimy arivo sy iray alina litatra ny camion siterna iray azo ny jirama atao ny mampiasa ireo fiarabe ireo entina amatsiana rano indrindra amin'izao ady atao amin'ny COVID-19 izao. Ramatoa Voahary Rakoto Velomanantsoa minitry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana no mitondra fanazavana. Ho an'ny telo volana voalohany isika zao a namarana ny telo volana voalohany a mandeha ny mitohy ny asa ny fandraisana andraikitra fizakana amin'ny sehatry ny rano eto amin'ny tanàn-dehibe na eto Antananarivo izany hitatsika raha herinandro vitsivitsy lasa izay dia nitsidika isika an'ireo toerana
famokarana teny Mandrosesa nijery koa tsika fefa antitra dia antitra dia teo aloha izay mamatsy eo amin'ny roa hetsy mety atratora telo eo an'ny tanànana Tananarivo mbola tsy ampy io fa efa andalam-pahavitany ilay tompo famokarana izay efa tralona mety atratora telo izay anampy ny famatsiana rano eto Tananarivo. Hitantsika ihany koa fa efa vita ny station conteneurisée izay manampy zato metatra kioba isan'ora ho an'ny Alasory izany ho eny any anosy zato ary hitantsika fa ny eny amoron'ankona na any amoron'ankona. Fantsondrano mirefy 870 kilometatra no soloina eto Antananarivo. Arivo metatra ny fantsona hita fa efa misy fahasimbana sy fahanterana fa io 870 kilometatra io no laharam-pahamehana ho hiatrehan'ny fanazavana. Efa mandeha izao ny asa momba ny fanavaozana an'ireny fantsona na ny conduite izay efa antitra dia antitra ao anatin'ilay tetika asa JIRAMA water free dia isy eo amin'ny 870 kilometatra ny fantsona izay ho soloina nefa raha mbola misy any amin'ny arivo any ny fantsona eto Tananarivo fa izay 870 kilometatra zay no anisan'ny tena antitra indrindraka zay no ao anatin'ny amena. Lafim-baovao amin'ny lafin'ny politika kosa indray Sharamatoro Zoniena Ranefson Andriamaoly Siasi Antonia Rakotoniena izay asampy tsara avokoa no lany solotena ny antenimerandolona eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrinana nahazo isam-bato 50 avy ireto kandida roa ireto nandritra ny fifidianana izay notanterahana androandry. Lolona 70 moa no tonga nandrotsa-bato tamin'izay fifidianana izay sheny filohany sena Herman Razafimahefa no arahina toy izao. Toy izao ary ny vokatry ny latsabato izay natao amin'ny lolona teo. Vato azo ny kandida Rojiniaina Ranefson Andriamaoly dia 50. Vato azo ny kandida Antonia Rakotoniaina 50. Vato azo ny kandida Soanarivola Eleonore Suzanne ray vato avy ny Razafy Mahatratra Miria Valisoa ray vato fotsy moa zany a dia aotra ny vato maty dia aotra araka ny taremarika hita eo solaitra be a dia ny kandida Rojiniaina Ranefson Andriamaoly no nahazo vato be indrindra ary Ramatoa Antonia Rakotoniaina dia nahazo vato mitovy amin'ny ihany koa. Mitovy zany ny sambato azo ny roa voalohany. Ambara araka izany fadiolany hosolotena ny antenimerandolona ao amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana Ramatoa Rojiniaina Ranefson Andriamaoly sy Ramatoa Antonia Rakotoniaina dia manolotra ny fiarabana sy ny firariantsoa ho anareo. Misy lahatra tamin'ny famelabelarana nataony ireto kandida ireto ny loholona ka antony fidianana azy fa tsy nisy akory ny toromarika manokana azo tamin'ny ny fidianana izay eo solotena ny antemerandolona eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrinana izay hoy ny loholona Raymonala. Araky ny famelabelarana nataony a makasika azy mirava avy ireo a dia mino sy matoky azy izahay ataony ity androm-panjakana ity fa tsy ampisanga menatra ny ity androm-panjakana ity ny fisafidianana azy mirava avy ireo araka ireo traikefa sy fahasapahanay fa mendrika sahaza zany izy mirava avy aoka zavatsara amintsika rehetra fa mitandro sy miloloa avy dia avy an'izany demokrasia zany ty androm-panjakana ity tsy nisy tompoko ny consigne de vote tsy nisy ny teny midina na ny baiky manokana fa ny fahatsapahan'nyroloolona ny fahamendrehan'ireo kandida tsirairay avy na tonga ny zareo ny safidy.
Ny teny arivo ny antenimiera-pirenena kosa dia efatra ambe folo ireo kandida no fidina raha raiky amin'nyroapolo no nanatitra ny antody taratasy izany. Izy ireo izay ahitana mpitsara sy mpanolotsaina ny antenimiera-pirenena ary filohan'ny antenimiera-pirenena teo aloha Andriamatoa Jean-Marc Sarakoutimamonjy. Mbola nohenoana tsirairay izy ireo mialohan'ny anatanterahana ny latsabato. Tsy ahivina fa solotena roa no fidiana ireo solombavam-bahoaka androany. Arantsika ny fanazavan'ny filohan'ny antenimiera-pirenena Ramatoa Kristina Razanamasoa teo amin'ny fandraisam-peon'ny Ajatiana Randriamizaina. Ka miisa efatra ambin'ny folo ireo nametraka ny filatsako fidiana ka ireto avy izany: Andriamatoa sy Ramatoa isany, raha Andriamahafanjary Calvin, Ramatoa Rasoanoro Félicité Marie, Rakotoarison Faly Ravo Nomenanahary, Rakotoarisoa Miadatsanka Indriamanga, Nuelson William, Tombo Havana Fabien, Clément Zaun, Ramatou Mayumanga, Général Rasulouf Lumen, Rasoul Nandrasana, Georges Merlin, Dai Yoklin, Imbula Ramanantsou Jaki, Tsitunga, Fanumeza Djoussia Christopher, Ari Rakotomamonjy Jean-Marc. Tsy nanolotra kandida amin'izay fifidianana isolotena ny antenimiera-pirenena ho ana teny fitsarana avomba ny lalam-panorenana izay ny avy amin'ny solombavam-bahoaka Tim Manaiky izay olana eo izy ireo araka ny nambarany solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera. Tsy maintsy ajaina ny lalàna ny demokrasia hoy ny resaka nataony. Nahoany Tim tsy manana kandida? Tonga de mazava be tsy manana kandida zay fa sy kandida io ny safidianana e solombavam-bahoaka anay zany de manana zo zay Fidèle anankiroa satria roa ny solotenany assemblée nationale lany izy de zay zany lany ny olona safiteny etsy lany izy atahoana moa fa zay ny lalànany demokrasia ato anatin'ny antenimiera-pirenena ny maro anisa no mandresy rehefa latsabato zany ny atao natsangatanana iny latsabato miafina mitovy foana tsy maintsy maro anisa no lany zany ato. De raha ohatra moa ka mifanojy amin'ny eritreritry ny depute namana zany ny olo safidinay de rany fa atreto aloha zany zay a tsy mitima tsy nanolotra kandida. Ny fitsipika ny fiainny fomba fiasa ta anatin'ny antenimiera-pirenena mihitsy no tsy maintsy ekeniny rehetra. Dia izay vaovao izay ihany koa ary no entsika mamarana ny fampahalalam-baovao angasitrahany anao tompoko kilasy tompoko va.